Radio Don Bosco. Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Amboletra. Nosoratan'i Ranjahery Maya na Herinarindra Eric. Ho velomin'i Vantsoa. Ony Mihajanirina. Anjary Liva. Miaraka amin'i Arliva. Nambinina Randria. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Safidy a! Mba jereo kely hoe izany olona mandondona izany azafady. Eny dada. Dada ô! Hum? Tsy misy olona ato fa ity taratasy ity angamba no nisy nanatitra tato. Mety olona mpanatitra taratasy angamba izany ilay teo fa ho eto teo hoe jerena. Sa tsy misy adiresy mazava voatondro koa amin'ilay valopy? Ity no hitako tao. Ody. Fa angaha kosa efa nisokafan-dry sahady? Mba tsy mahalala fomba mihitsy ange ianao izany e! Aa! Efa ohatran'izao mihitsy iny no hitako tao fa tsy tsy niaraka tamin'ny valopy a! Ahoana koa ary izany? Taratasy miboridana avy aiza koa ity? Aleo aloha jerena izay voasoratra ato e! Ho an'Andriamatoa Mahefa telo mianaka. Ity taratasy alefanay ity no ampandrenesanay anareo fa ho avy haka ny anjaranay izahay rahampitso sabotsy amin'ny 11 alina tsy diso. A! Fadio ny mampilaza na mampandre an'ireo ekipa iray tarika aminao ireo fa dia hifankahita tsika Andriamatoa Kaomisera a! Abezao fotsiny izay tena fahaizanao dia ampy. Manao sonia, zetra. Fa taratasy ahoana koa iny ry Dada a? Dia iza izany ilay manao sonia hoe zetra? Aa! Mazava ny tian'ny mpanoratra ambara e! Hanafika antsika telo mianaka rahampitso alina izany i Zetra. Ka tena mila mailo isika. Satria tsisy hanaiky atao an'izany fotsiny eo e! Angaha izy ity fananam-pokonolona ka hoe haka ny anjaranay aho ka haka ny anjaranay? Raha tena lehilahy izy maninona no miafina any ambadiky ny hoe Zetra? Tsy sahy mitonona an'izay tena anarany? Humm. Aleo avy eo raha ho avy fa raha za ndray aloha tsy matahotra an'izany e. Fa tena tsy matahotra izany Dada? Polisy ange ny asako sao adinondry e. Aleo ho tonga eo hanaovako azy. Ary aiza foana koa aloha ity reninareo no mbola tsy tonga ihany e? Ny sakafo ato tsy misy tokotaniny akory. Humm, tena tsy fantatro izay antony nahataraiky azy ihany fa na za aza ange vao saika hanontany an'i Dada e. Ka raha izany areto ny afo dia asio rano kely aloha handroko rehefa avy eo. Mahatsiaro vizambizana aho izany. Haingana re a! Hariva ihany ity ny andro. Re ty e! Dada koa zany. Mba mizatra koa re fa tsy hinono foana amin-dreninao ianao e! Zaza efa 17 taona ve dia mbola hihanta ihany? Tsy mety kosa a! Ary haingana moa ndry e! Eny e! Fa aiza foana koa ary Safidy? Vao mba irahana kely dia manara-po milentika ela be ihany. Ravaka ato sy mokotra mikarakara rery. Ny andro nefa efa amin'ny enina hariva. Zao mihitsy ilay mba tsy mba tiako ka. Ny tany rahateo efa mitady tsy hilamina tato ho ato. Na izay hitranga anio alina izany aza mbola tsy fantatra fa dia miomana tsara fotsiny mba tsy hisehoan'ny tsy ampoizina. Ory, nataoko aiza tokoa moa izany ilay taratasy omaly iny? Sa ve mbola any amin'ny ravaka moa? Aleo any fa atao inona koa moa iny e. Hum. Iza indray ary izany miantso izany? Toa miafina ilay numéro. Ha! Fa iza koa ity? Allô? Allô? Iza kay io miantso io azafady? Tô. Sedra ihany e! Aty aminay safidy zanakao ka zao ny fepetra a! Omany ny vola 10 tapitrisa ariary fa alainy an'io alina araka ny fotoana ifanaovana. Tsy mitamby aminareo zay sao dia mitety kibolily eo an! Maninona tsara hoe? Hay elah zany nanafina ny zanakay? Fa ataonareo inona moa safidy? Fa maninona anareo izy e? Ary iza marina moa ilay hoe zedra? An? Maninona lah raha miseho eo amin'ny tena anarana ralehilahy a? Zay fotsiny fa tsy dia handany fotoana aminareo zay e! Tsy mbola fotoana hamaliana an'izany izao fa mahandrasa e! Fa iza moa ialahy no toa mba miana-kendry mandrao anah? An? Komisera ange no miresaka aminao sao dia heverinao fa izy e! Fantatray sahala amin'ny tai-paosinay raha ianao e! Saingy tsy ny fahafantaranay an'izany akory no zava-dehibe fa ny vola ilainay. Ary tandremo kely ny vavanao sao vidianao lafo an! Hein! Lafo izany fa omano fotsiny io vola 10 tapitrisa ariary io raha mbola te hahita velona ny safidy zanakao ianao e! Raha tsy izany dia fantatrao ny mety ho tohiny an! Ataovy anaty kitapo io vola io ary tsindrio ambany vazim-boninkazo ivelan'ny varavaranareo alohan'ny amin'ny 11 ora alina. Averiko foana fa tsy mitsitsy izay an! Andraso aloha fa efa tapaka le appel. Ravaka! Ravaka! Avy kely ianao aloha fa misy vaovao ratsy. Fa ataonareo inona e? Tsy ho valinareo e! Moramora ry kiala kely ny vavanao a! Tsy fantatrao angaha hoe eto am-pelatananay izao ny ainao? Tsy raharahako e! Olona mpanao an-keriny nareo, sady tsy matahotra an'Andriamanitra! Efa hoe mangina hoa ty vava mipetsopetsony ty a! Maty aho mama a! Maninona kosa izy ny fialahan'ny lala ity e? Aa tonga de felahako mihitsy ra maître fa mahasosotra anah! Enao ihany nge manambitamby an'io ao e! Ny ahy tonga de action f'efa hainao ihany! Eny e! Misy mahatsara azy ihany aloha izany e! Izany no tena nisafidy mpiara-miasa amin'lah. Fa firy aloha izao e? Efa amin'ny 10 ora katroka mihitsy izao. Bon, ora iray sisa izany dia tonga ny fotoana nandrasana a! Dia izao ary no ataontsika ka samia mihaino tsara. Ahoana izay Papa? Elah aloha izany ry Rado an! Elah no mitarika ny ekipa Kalevola any. Aa. Dia za miandry eto ihany fa izy mitsam mpanaraka aloha manaraka an'lah any. Mazava? Mazava izay Pata. Omen-dalana ary lisany. Ary aza adinoina ny toromarika efa fanao mahazatra ankoatra izay voalaza teo an! Aa voaray lehibe. Mandeha tsy tapaka ny findaiko raha misy tsy milamina any. Za koa moa tsy maintsy hiantso anareo ihany manome ny toromarika fanampiny. Zay fa bonne chance lisany e! Le numéro casier indray ty miantso ahy ty. Aleo raisina fa tsy ho teo ve izay redirediny e? Allô? Allô? Mino aho fa tonga dia fantatrao tsara ny miantso na ataoko inconnu aza ny numéro a! Efa fantatro fa zedry izany e! Le kanosa tsy sahy manonona ny anarany akory. Dray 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 tandremo aho ny vava! Latsaka 10 minitra ny amin'ny 11 ora alina. Efa voadidinay ny tranonareo Andriamatoa Mahefa. Efa natao amin'ny toerana voatondro ve ny vola 10 tapitrisa? Tsy misy vola izany eo letia a! Angaha heverin'ny lafa vola tsy nisasarana ny anah ka omeko an'izay dahalo sasatry ny miaina hoatra anareo? Huh! Raha manan-kambo tsy mitady fa maninona ny an'ny hafa no alaina e? Ay kosa! Dia miala tsiny aminao ary aho Andriamatoa Mahefa a! Henonao tsara izany e? An? Safidy zanakao sa ny vola 10 tapitrisa? Valio aho e! Haingana ianao! Mbola vao ny volony fotsiny izany sintomiko izany dia izany ny finainainany. Mainka fa ho gorobahako kely amin'ity antsy ity ny tendany. Ka ahoana? Mila valin-teny maika izao dia izao aho e! Ah, tsia, tsia, tsia! Avelao safidy zanakay. Ah, aleo fa omeko raha izay vola 10 tapitrisa ariary. Aza kitihan'lah kosa ny zanako a! Hanaiky mora ihany ka niandry elatsy. Bon, apetraho amin'ilay toerana efa nolazaiko anao ary. Tandremo fa oloko no ao ivelany ao a! Vao mikitika ny iray amin'io fotsiny dia hisafidy ny takalony a! Miara-maheno an'izao antso ataoko izao nareo. Eny e, eny, mazava izay. Mety aloha dia mangina ary manaraka an'izay lazainy mba ho fitsinjovana ny ain'i Safidy. Mijanona aloha ianao ato Ravaka. Aleo izaho ihany no hivoaka hanatitra an'ireto vola ireto. Tsy maintsy mandefitra aloha tsika no hisafidy. Aleo ateriko any ireto vola ireto. Lehilahy anankiroa lava sady ranjanana ireto tazako ireto. Ary tena efa mahay tokoa aloha nareo ka. Aleo apetraka haingana dia miala eto fa sao dia matimaty foana eto. Vita ve e? Ela be an! Efa ireo izay notadiavinareo e! Dia manantena ny zanako hiverina aty aminay aho rahampitso dia rahampitso ihany a! Aza maika e! Isao aloha ireo vola ireo zalahy sao dia tsy ampy a! Ary mandidy anao aho kaomisera hihataka moramora. Ah, voaray lehibe! Efa mihataka ka! Ah, inona izany zalahy? Tena lezako ty voa mafy ty le aza. Voakapoky ny lapoaly nentin'le ramatoa iny lery. Amboary rehefa tsy mahay mipetraka e! Baiko izany fa tsy fiangaviana. Ah! Ary dia miala tsiny aminareo fa dia baiko ny ahy ty a! Ah! Ah! Ravaka! Notifirin'iletsy valahara ty ny vadiko! Moramora ianao fa tsy mbola te hikitika anao izahay a! Ary miangavy anao hiditra any an-dava-tranonao aho rehefa voamarina fa tsy bango ireo vola ireo. Ah! Ampy reto deba! Bon! Félicitations letsy a! Andefa iraka zao dia zao haka an'lisany any. Ary mialà haingana sao hisy hatsikatra tamin'ilay basy mipoaka teo e! Ok voaray deba! Mipetrapetraka aminao an'ireto asa tohizan'ny namaky ireto aloha Inspecteur Tahiana. Raha misy manahirana moa mifampiantso eo ihany tsika fa tsy miafina aminao intsony tsinona ny zava-miseho mahazo ahy. Reto, reto efa natokako toerana ireto ny dossier momba an'ilay afera zetra. Matoky anao aho fa vitanao ireo a! Aleo aloha mba hikarakara ambadiko. Fa zao, raha vao mandre vaovao momba an'ity afera zetra ity ianao dia ampandreneso avy hatrany aho hahafahako mijery an'izay tokony hatao. Zay fa ilaozako aloha ianao e! Eny ary kaomisera a! Mahazo matoky ianao fa vitako izay nankininao tamiko. Mirary soa indrindra ho anao. Misaotra e! Amboletra. Nosoratan'i Ranjahery Maya na Herinarindra Eric. Ho velomin'i Vantsoa. Ony Mihaja Nirina. Anjary Lira. Miaraka amin'i Arliva. Nambinina Randria. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa.